Raha tompoko lafinaritra tompoko vavy akafalinina indray no anorananao ny mety toetry ny andro sy ny tany fahatondrivotra eto Antananarivo renivohitra ho an'ny tia hariva ity. Ao anatin'izay ary dia mbola mijanona ao anatin'ny atao hoe volonandro mangatsiatsika, volonandro ririana isika raha ho an'ny alarobia sy ny alakamisy manomboka ny zoma kosa dia ahitana izay volonandro mafapana izay aty amin'iny ilaina sanany voatany iny indrindrandrindra makany amin'ny sabotsy sy ny alahady any ho any. Jerentsika amin'ny atsipiriany avy hatrany mahakasika ny toetry ny andro any raha pitso maraina zao dia ahitana orana miatoato aty amin'ny motsiraky ny faritra Sambava sy Antalahy iny mahazo any Ambatsoa Nalanjorofo, ny faritra Atsinanana mandraondraona kosa aty amin'ny Alaotra Mangoro mety arahany herika izany mandraona ihany koa aty amin'ny ilany Atsanany Analamanga sy Vakinakaratra. Iny ankoatr'izay kosa aloha dia masoandro mibalika no iban-toerana. Tolakandro kosa indray ho an'izay rapitso alarobia izay hatrany aloha dia mbola mitoetra hatrany izay orana miatoato izay raha ho an'ny faritra Sava sy Analanjorofo sy Ambatsoa ary tapany avaratry ny faritra Atsinanana iny somary mahazo any ilany Atsanany faritra Alaotra Mangoro. Mbola mandraondraona kely hatrany aty amin'ny ilany Atsanany Analamanga sy Vakinakaratra sy Amorimania ny ankoatr'izay dia mibalika ny masoandro. Raha ny makasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 20 degré Celsius mafana indrindra amin'iny faritra voatany mangatsiatsika ny voamaraina ny Vakinakaratra any satria dia tafidina hatramin'ny 20 degré Celsius ny mangatsiaka indrindra. Aty Motsiraka andrefana kosa dia 20 ka hatramin'ny 30 degré Celsius mafana indrindra. Raha ny manerana anosy kosa no jerena dia 30 degré Celsius mafana indrindra any Maheva tanàna. Toy ny toetry ny andro any alakamisy kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny tsokan'ny aly izay amin'ny ankapobeny somary mandraondraona mety hanerika aty amin'ny Alaotra Mangoro sy aty amin'ny Vatovavy. Aty ahitana orana miatoato ny aty amin'ny Ambatsoa sy Analanjorofo motsiraky ny faritra Atsinanana tapany atsimo faritra Sava iny. Dia any amin'iny avaratra andrefana sy andrefanosy iny zany mibalika hatrany ny masoandro. Raha ny maripana kosa ho an'ny alakamisy manodidina ny 20 ka hatramin'ny 20 degré Celsius mafana indrindra aty amin'ny faritra Voatany manodidina ny 20 ka hatramin'ny 20 ny Motsiraka Atsinanana, 20 kosa ka hatramin'ny 30 ny Motsiraka andrefana any Mahajanga no mafana indrindra ny alakamisy 30 degré Celsius. Amarana ny toetry ny andro kosa indray ho an'ny tontolo andro zoma dia somary efa mitoetra ny andianjavana voamaraina raha ho an'izay zoma izay mbola mandraondraona hatrany mety aranorana ny Motsiraka aty amin'iny Ambatsoa sy Analanjorofo ary motsiraky ny faritra Atsinanana iny ankoatr'izay kosa dia balika ny masoandro. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny zoma dia tafakatra hatramin'ny 20 ka hatramin'ny 40 mafana indrindra ho an'ny Voatany, 17 Motsiraka Atsinanana, 17 ka hatramin'ny 30 Motsiraka Andrefanisy mafana indrindra kosa dia 30 degré Celsius any Maheva tanàna sy Mahajanga no ahitana izay. Toy ny vaovao makany amin'ny tany fahatondrivotra mijanona ao antony ny tany fahatondrivotra eto Antananarivo renivohitra izany hoe manodidina ny fetra ny OMS avokoa ny rehetrarehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy indray no jerena dia vinavinaina hijanona ao antony hatrany aloha izay tany fahatondrivotra izay. Makasitraka anao indray naraka an'izay hatramin'ny farany ary dia malasanao manaraka indray veloma tompoko.